Tompoko lahy sy tompoko vavy. Izay indrindra anie no nahatonga ny teny amin'ireny 91 ireny e, nahatonga nampiantso ny mpanao gazety. Averiko ny zavatra noteneniko tamin'izay, ianareo mpanao politika raiso ny andraikitrareo an, fa rehefa tsy handray nareo raisinay ny anay. Izay dia vita. Dia nivory tato izy. Dia araka ny lazainao teo hoe, za niteny taminareo, tsy mivoaka ao nareo raha tsy mahita vahaolana. Zay zavatra e, indroa andro dia vita le izy. Fa ny tena izy ange dia izao e, matoa ange izay tao amin'ny foloalindahy sahy niteny an'ireny e, za no anisan'ny tompon'andraikitra tao anatin'ny foloalindahy amin'ny maha minisitra, dia tena nilaza hoe fa iza indray no afaka hampanaja ny lalàmpanorenana sy iza indray no ampy an, no hanery mba mba tsy hijalian'ny vahoaka malagasy, satria tena nataoko an'izany mihitsy, ny vahoaka tsy ataonareo takalon'aina, zay ny teny nataoko, zay zavatra zay, amin'izao fotoana izao ve mbola misy hiteny an'izany? Ka iny, io le hoe ny trano nafenina tsy mitovy zo, tsy afaka mihitsy hanery ny minisitry ny foloalindahy, tsy afaka mihitsy hanery ny lehiben'ny sekreteram-panjakana ny gendarmerie. Droit d'aînesse zany anie lazaiko anao fa mbola misy ve zany zany fanajana droit d'aînesse zany e? Mbola misy ve zany eto amintsika? Madagasikara, Gasikarako, kolokolo tsara io no lovasoa. Madagasikara, Gasikarako, kolokolo tsara io no lovasoa. Ny vahaolana ange satria tsika no tsy te handray azy e. Fa inona moa ny asan'ireo solombavambahoaka ireo tompoko? Inona ny asan'ireo sénateur ireo? Tsy hiady sy hiaro an'ny vahoaka ve? Rehefa ry zareo no mitsangana hoe tsy hisy intsony izao ny lalàmpanorenana no mamehy alalana azy manova. Tsy rotaka izany fa zavatra efa voalaza amin'ny lalàmpanorenana. Azon'ny solombavambahoaka atao izany. An! Azon'ny président ny république koa raha misy tsy mety ataon'ireo mpandray vola ireo ny mandrava an'io assemblée nationale. Zany anie ny vahaolana re olona fa inona no tadiavantsika hoe an, any amin'ny andro amroa ianao no mitady ny amin'ny 12 atoandro? Hozy ny vazaha. Zavatra azo atao zany ary tokony atao satria zany ny asany. Koa maninona no tsy atao? Fa samy mijery fotsiny tsika rehetra rehetra, mibitabitaka daholo fa nahazo vola. Fa nga ny handray vola no nifidianan'ny olona anao teo fa tsy hiaro ny tombotsoany? Mba hampivelatra ny fiainany, hanatsara ny fiainany, ny taranany sy ny zanany. Za any ange le vahaolana fa maninona no tsy atao? Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy.